tafakatra dimy amby fitopolo sy efanjato ireo olona volaza fa namony ainy noony kovidu eto madagasikara nyampyenina indray ny matyaaaetinayaaa nyray avy anyboeny nyiray avy any vakinakaratra ny iray avy any antsimoandrefana ny iray ayay ay faritranoaaoosyeonaoo

fitsabona ny tatitra androany alaka misy tsy volaza arak'izany hay koa nisan'ireo tranga ahitna fahasaotana ka mila ksigenam'ntavoangy na famelomanaina anokana aha diymyi syseniaio syr a ireoefnitondra sy mbola mitondra ny tsimkaretina koronaviros eomadagasikara nanombokany ropolo marts ropolo sy r i aain'nynyonprily kmroo syesosy amin'izyre o

mba ahafahana manatateraka ny asa rehetra takina amin'ny isa de miantso ireo pitsa sy pitsaopanampy irotsaka anampy ireo pisao miasa enynn'ypitaly sy ny itoera-isaonacovidanykoaydaknykeitryitraiao ireaonna sy miafnazaananampnyanatrany eny amin'ny ministerny fahsammbaokany fitondrana nanambaramojeysober'nysndaysaapy y ampessamanamymisa raha alina vonona iasa saingy mitako kosy izy ireo ny andraisanazy reo mpiasampanjakana

olo'ny irina kristiaina raha kotobe andria maro jaa raha nay fidely ambaly kosa no notendren'ny floan repoblika no ntanterahan'androany tena mboida ny lalona mpametrahana tamin'ny fomba ofisialy azy siv mianada ka nanatrika izany ny filoa pirenena androrajoela sy ireo filohany androm-panjakana isa tokony